Mety. Raha potika ihany ho'a io sy avy agnatroka an. Tsy vitan'izay koa fa zavatra tokony atao any an-dakozia dia eto ianao no manao azy. Eky le hiandry an'ity fandaharana ty ho vita moa dia ho tara eto ny sakafosika. Humm ho eto any an-dakozia io ka, dia any manao azy, dia efa misy hena koa ao dia teteho miaraka afangaro aminy. Zay izay raha halako izay. Aia koa kay soir teo? Mbola nisy nalany dada azy e. Humm avelao ataony io, sady tsy maintsy mizatra manao raharaha fa efa lehibe e. Neny, raha hataoko ihany ity sy avy eo fa vilao moa mba ho vita io fandaharana io. Iny akia ny vaovao. Manahoana izao tokantrano vao izao? Ao, milamindamina. Zay hitanao io blague be io. Tena metimety tokoa anie ndry izany e. Efa aia. Afaka mitondra didy any roa mivady baba lakrasandragno ao. Ary ny havadiana se raha monigna Indrindra moko ny ela maharairehagna. Marina izany fa ny tsavana mahamaika aloha hatramin'izao. Sady vao natsafoana ahy ny tokanana ireo tragno, sagnatria raha tsy zaza tsavelogna reo, aiko tsy te manambady dia hahilika tao. Sady mba misy hizahanareo ny toesany aloha sao ny fomba akory moa raha hahalalanareo ny toesany lesa miara mitoesa aminareo isan'andro ao i aloha. Asa ko! Magnambo ko aho fa gnay samy apela Ary amin'i Neny a, samy ampela nalaina. Ny demony any rasa mba kely lalagna. Fa dia ho hita eo moa. Zay vao roso aho fa nge dia taragna sena. Rika koa roso nge rehefa milalagna. Andao ary moa dia vita soa-tegna nareo. Mety angamba dia hisy ro mandeha. Inona hoe? Ah, andeha hoa aho. Olo. Asa te halala an'izao aho, sady izao no atao hoe vadin-joro kilalaon-jandry. Aho mandry aminazy sa mandre maharary. Fagnahy miara-monigny aminazy a, mahita ny raha sa mety ataony. Agnao voaninaso be sa mahita. Any re Fidèle! Le havy eo dia lazao koa marary aho. Hay, isaorana koa marary koa. Ko raha afaka nandà ianreo. Mety. Raha potika ihany ho'a io sy avy agnatroka an. Tsy vitan'izay koa fa zavatra tokony atao any an-dakozia dia eto ianao no manao azy. Eky le hiandry an'ity fandaharana ty ho vita moa dia ho tara eto ny sakafosika. Humm ho eto any an-dakozia io ka, dia any manao azy, dia efa misy hena koa ao dia teteho miaraka afangaro aminy. Zay izay raha halako izay. Aia koa kay soir teo? Mbola nisy nalany dada azy e. Io. Tena metimety tokoa anie ndry izany e. Efa aia. Afaka mitondra didy any roa mivady baba lakrasandragno ao. Ary ny havadiana se raha monigna, indrindra moko ny ela maharairehagna. Marina izany fa ny tsavana mahamaika aloha hatramin'izao. Sady vao natsafoana ahy ny tokanana ireo tragno, sagnatria raha tsy zaza tsavelogna reo. Humm avelao ataony io, sady tsy maintsy mizatra manao raharaha fa efa lehibe e. Neny, raha hataoko ihany ity sy avy eo fa vilao moa mba ho vita io fandaharana io. Iny akia ny vaovao. Manahoana izao tokantrano vao izao? Ao, milamindamina. Zay hitanao ny blague be. Aiko tsy te manambady dia hahilika tao. Sady mba misy hizahanareo ny toesany aloha. Sao ny fomba akory moa raha hahalalanareo ny toesany lesa miara mitoesa aminareo isan'andro ao i aloha. Asa ko! Magnambo ko aho fa gnay samy apela. Ary amin'i Neny a, samy ampela nalaina. Ny demony any rasa mba kely lalagna. Fa dia ho hita eo moa. Zay vao roso aho fa nge dia taragna sena. Rika koa roso nge rehefa milalagna. Andao ary moa dia vita soa tegna nareo. Mety angamba dia hisy ro mandeha. Inona hoe? Ah, andeha ho aho.